Afu News Volvo. Afu News Volvo. Afu News Volvo. Manolotra ny arahaba finaritra ho mbana firarintsoa antsika manaraka ny lokary la voix de Madagascar amin'izao fotoana izao. Isan'ny zavatra manahirana ny mpianatra sy ny ray aman-dreny izay vao nahazo ny diplôma ny bakalorea, ny fisafidianana ny lalam-piofanana sy ny toeram-pianarana. Etsika iray entina nampiana azy ireo ny salon de la rentrée universitaire, karakarain'ny Novi Information mandritra ny telo andro etsy amin'ny Alliance Française de Tananarive. Mahatratra efapolo ireo oniversite tsy miankina mandray anjara amin'ity hetsika ity ka misy oniversite avy any ivelany. Mahaliana mpianatra maro ny hetsika fa sakana ho azy ireo ny lafiny ara-bola amin'ny fanohizana fianarana any amin'ny oniversite tsy miankina. Ho afaka baka tamin'teny? Na inona ny antony tonga anao hoe hitsidika an'ilay salon? Tia fantatra hoe aiza ny tokony fianarana ianarana hoe tsy lera tokony fa ary amin'ny fitsidiana inona fanapaha-kevitra ny raisina sa hoe mbola vao mijery fotsiny aloha? Mbola mijery dia mampitovy dia commerce marketing dia hotelery. Manahoana fahitanao an'ny ecolage sy ny hoe diplôma omeny zareo? Ny diplôma ihany tsara fa le ecolage somary malafolafo kely. Ny efesany hoe ny akatry ihany ve ianao mieritreritra tsy maintsy satria raha baka fotsiny izany mbola sarotsarotra ny fitaovana azy. Antiko tenena hoe mieritreritra hiditra amin'ny oniversite mpanjakana ve sa hoe oniversite privé mihitsy no safidiana? Manao concours dia aleo mieritreritra mpanjakana. Fa raha tsy afakeny izay vao mankany? Zay vao mankany amin'ny privé. Ça donne une petite vague renseignement dans les fénomènes préparés comme les infirmières on a dit les douanes. Mais on a ni écolage dans ça et en haut c'est mal la fin de l'année ça n'est pas fénomènes pas préparés pas supérieurs. Fotoana fanomezan'ny toeram-pianarana fihenam-bidy sy tolotra manokana ihany koa ny hetsika toy izao, isan'izany ny GSI araka izao anazavany ny filohan'ny oniversite izao randriana hevitr'Eremia. Tolotra manokana moa izany tsika atao hoe fao anatina fandrosoana amin'izao nefa mbola sahirankirana ray aman-dreny mena manokana izany raha mandritra n'ity fotoanany hetsika ty a dia sanasianay droit d'inscription ty amin'ny salon mezany maro be ireo afaka baka mitsomarany koa zany sasany farany tonga eto izany zao dia maro be a dia anampianay any ray aman-dreny izany a nyzava-bika jezy isany mampiahy any mpianatra an'ilay tsy mahazo homologation tsy zany hoe tsy raisan'ny mpanjakana ny diplôma avy amin'ny oniversite privé inona ny toky afaka homeny GSI mahakasika an'izay? Namoaka ny rafitra any amin'izay ny mpanjakana tamin'ny 2012 GSI nahazo ny rafitra habilitation ireretreritrato izany a reconnu par l'état tsy mijanona amin'izay reconnu par l'état zay tsika satria mahatombola be diabe ny chômeur inona maro mbola hitadiavan'ny orinasa vao nanao atelier izany atokasa ny araka tamin'ny orinasa ny visita amisita tamin'ny herina inona ny tena ilainareo teno ny orinasa hoety filairanareo reto a ty ny tena ilainay mila fidirana an'izao taranja zao anatiny ty tso efa tsy ilaina dia manaraka ny oniversite ny antony manana partenaria zany zay amin'ny orinasa mastage na ombosa ary tsy mbola namitaka satria raha ny orinasa la Madagasikara zany raha ataoko hoe 50% lotto ataoko ambany satria misy mpianatra vazo daholo satria le traike fatokisan'ny orinasa mpampianatra ato mpampianatra avy amin'ny oniversite sy matianina avany amin'ny orinasa zay ngamba mampiavaka anay be diabe ny manana ny maizy azy ny oniversite na ny sekoly ambony eto a fa GSI zany tena matoky teny izy zany amin'ireo filiera efatra ireo.